Coucou ma chérie, coucou ndry. Ah, zafa ndraiky mbola zatra an'le 5 any Hong Kong ako, avy any Hong Kong indray aho mantsy. Vizaka aky za, tena vizaka, mbola misy décalage horaire kely ato anatiko. Mila asoriko amin'ny champagne. Champagne azafady. Dia ahoana kina, ahoana ny vacances? Ah, namoky ny vacances be teo fa dia natao tsotsotra. Teo a Cape Town zay une semaine fotsiny no zisindry. Dia avy eo dia mba hoe ndao mba handalo any Australie ary une semaine koa tao Australie. Dia andeha hody aty amin'izay, dia hoe tsy maintsy mandalo ao Hong Kong satria mila mividy kiraro sy akanjo an'le 3x5 ao an-trano, satria mba efa mipromettre an'le 3x5 ao an-trano hoe hitondra akanjo sy kiraro izy. Dia nandalo tao Hong Kong nietsetsena kely ho an'le 3x5, dia zao tonga izao ake vao mitotona mihitsy ange za io e. Zany ny anay koa aky tena natao tsotsotra tamin'ity a. Tany Bahamas zay teo amin'ny 3 semaines teo, dia tena famille ny vadiko fotsiny no entina, teo amin'ny 45 personnes teo. Tena tsy nahavita mihoatran'izay tamin'ity taona ity, tena tsy vitako aky le misavoritaka be hanao vacances ny alehako any a. Aleo natao tsotsotra, tena tsotsotra. J'imagine aky za araky izao a, tsy maintsy hikarakara an'le anniversaire an'le zanako le farany indrindra. Angamba tena ho atao tsotsotra aky, tena hoe petit comité a, zany hoe nareo a dia miampy eo amin'ny 600 personnes fotsiny angamba, tena zany ary tena efa maximum vitako amin'ity taona ity fa tena visaka aky za, je suis claquée a. Saika hoe andeha ho any Disneyland, hoe privatisena ny Disneyland en semaine ihany no afaka privatisena hono. Non a, tsy mety zany, sady ny olona tsy afaka en semaine andeha haka avion jusqu'à Paris a. Non, tsy mety, dia aloha ao an-trano aky, aloha tsotsotra ao an-trano mba tsika samy tsika rery. Bof, tsy maninona aky izany, aleo tsotsotra ao an-trano, tsy mahamenatra izany. Efa ampy tsara fotsiny caviar sy ny champagne dia ny cure-dent bois de rose. Oui aky, sady avy nanao an'ilay anniversaire an'ilay vadiko teo aky, 3000 personnes, tena oka aloha mihitsy ny a, oka aloha mihitsy aky a. Ahoana aky, ohatry ny nahazo jet privé vaovao indray ngary Paola, ohatry ny hitako amin'ny sary amin'ny Instagram, ohatry ny tsy le taloha nentintsika tany Dubai. Ndre kaiky eo ndry marina. Ny tao anatiny fotsiny aky ny indray no novaovaina, mody novaovaina dia hoe nahazo jet privé vaovao. Recapitonnage. Recapitonnage ny natao, tsy mahavidy an'izany, tsy mahavidy jet vaovao izany ireny amin'izao. Mampime be, tena mampime be. Loza ry ty afa-baraka. Mampime be hoa, olona mikiky code promo ana 5 € sy 10 $ ange ireny. Code promo inona aky? Nga mbola tsy tandry le hoe Tap Tap Send, Tap Tap Send, le application fandefasam-bola avy any an-dafy mankaty Madagasikara. Dia misy an'le hoe code promo Joely, le azahoana hoe 5 € na 10 $ na bonus. Inona hozy izy ndry, teneniny daholo ny olona rehetra any an-dafy ampiasan'le code promo Joely. Amin'izay kala mahazo an'le 5 € na 10 $. Mampime be hoa, mahamenatra. Andray tena tsy mahalala menatra kosa aky ry Paola. Olona manana jet privé ve ky dia mikiky bonus na 5 €? Za tena miaiky ny fahantrany kala mihitsy amin'izao a. Marina e. Fa ohatry ny ahoana tsara moa ky izany ny fanoratra an'izany hoe Joely?